Karapanondro biometrika olona roa tapitrisana no kendreny eo anelanelan'ny volana aprily sy jona. CNAPS tafapetraka eo amin'ny filan-kevim-pitantanana ny syndicat ny mpiasa. Antoko politika mila mametraka sata mazava ny fanjakana anadiovana ny tokotany politika. Manatra ny fiarabana tompoko lasy sy tompoko vavy tonga soa ato anatin'ny fotoanany fampahalalam-baovao eto amin'ny fahitalavitra MBS manasa mampanajana izay anaraka ny vaovao hatramin'ny farany. Vaovao avy eo amin'ny faritany Toliara avy hatrany no isataratsika ny fampahalalam-baovao nilaza ho tsy mahafantatra ary tsy nanasony ny fanendrena ny filohan'ny délégation manokana hitantana ny commune ambanivohitry Toliara Serge Vital ny ministry ny atitany sy ny fitsinjaram-pahefana tamin'ity androany ity. Raha nantany ny mpanao gazety mahakasika ity raharaha ity ny tenany no mafisiny nandritra izany fa tsy mbola ara-dalàna ny fametrahana ny PDS raha tsy misy ny avoaka ny fitsarana manamarina ny fahabangatoerana misy tao amin'ity commune ity. Raha tsy ivina nefa efa namoaka didy ny fitsarana miady amin'ny fanjakana na ny tribunal administratif manendry ny lefitry ny ben'ny tanàna anao ny asa vonjamaika rehefa tsy afaka manao ny asany ben'ny tanàna ao antoerana izay noho ny antony ara-pahasalamana kanefa nisy io fanendrena io ho an'ny omaly. Ndao raha tsika ny tato-baovao mahakasika izany. Mandalolana sy amiana ny commune ambonivohitry Toliara tao tanatiny enimbolana zao vokatry ny olana ara-pahasalamana niatra tamin'ny ben'ny tanàna Rabeaja Jean no ny fahatsapana fahabangatoerana nandritra izany fotoana izany dia voatendry filohan'ny délégation manokana hitantana ny commune ny Serge Vital izay candidat ben'ny tanàna tao antoerana omaly. Fanapahan-kevitra tapaka taorian'ny fivoriana arahana tamin'ny mpanolotsaina avy ny fiadidina ny fanavaozana ny République ireo tompon'andraikitra ara-panjakana sy ireo sivily tany antoerana raha ny vaovao. Nilaza ho tsy nafantatra sy tsy nanao sony io fanendrenan'ny PDS ny commune ambonivohitry Toliara io anefa ny ministry ny atitany sy ny fitsinjaram-pahefana raha nantany ny mpanao gazety androany no amafisy ny fa misy lalàna mifehy azy ny fanendrena PDS ka ny fitsarany irery ihany no afaka mamoaka manamarina sy mamoaka didy momba ny fampangatoerany ben'ny tanàna ka afahana miroso amin'ny fametrahana filohan'ny délégation manokana. Ny ankoatr'izay tsy fantatro. Ny ankoatr'izay zany tsy fantatro. Fa izay voalaza ohatra ny hoe député ohatra ny solombavam-bahoaka ihany io tsy misy afaka manendry solombavam-bahoaka raha tsy mamoaka aloha ny fitsarana avy momba lalam-pandroerana hoe vacant le postana député na vacant le postana olona zay vao miroso amin'ny fanolonan'ilay tompon'andraikitra. Zay zany fantatro fa ny ankoatr'izay aloha tsy fantatro ka teny momba ny Toliara ianao hatreto aloha fantatro momba ny Toliara dia ny didim-pitsarana ny voaka dia hoe tendrena vonjomaika ny lefitry ny ben'ny tanàna anohy ny raharaha aloha eo anivon'ny commune urbaine ny Toliara. Zay aloha ny fantatro fa hatreto ny ministère ny atany mbola tsy naharaika hoe didy avy any amin'ny conseil d'état na didy avy any amin'ny tribunal administratif milaza fa banga ny toerana ny ben'ny tanàna ny Toliara. Fa rehefa tonga izay fotoana izay dia tsy maintsy miroso amin'ny fametrahana délégation spéciale zany ny ministère ny atany sy fitsinjaram-pahefana. Maro ireo fanadihadiana ireo rafitra tokony hametrahana ny PDS saingy tsy mbola isan'ireo tafitra atao anatin'izany ny commune ambonivohitry Toliara ho ny fanamafisany rakotony andrasana Tiaray ministry ny atitany sy ny fitsinjaram-pahefana. Ny tenany anefa izay tompon'andraikitra voalohany manasony amin'ny fametrahana ny PDS amin'ireo toerana avoamary ny fitsarana fahitana fabanga-toerana ho ny fanamafisany. Io moa tsy maintsy misy ny ataoko hoe ny fanadihadiana kely alohan'ny hanendrenan'ilay olona dia iny mety maka fotoana kely fa efa nisy ny rosonay ary ministère ny atany dia roso amin'ny fametrahana tsy kelikely an'ireo délégation spéciale amin'ireo commune zay efa no hamariny ny fitsarana ny fahabagan-toerana. Zay ihany zany ministère ny atany vao manendry délégation spéciale fa ny zavatra hafa any zany tsy fantatro. Tsy fantatro zavatra hafa. Tsy fantatro fa za ny ministre ny atany no manao sony ny arrêté mametraka délégation spéciale dia mbola tsy nanao sony an'izay aloha.
ankoatra io nasiany ministry ny aty tany sy ny fitsinjaram-pahefana resaka ihany koa ny mahakasika ny fifidianana eny anivon'ny vokotany tsy mametraka olana amin'ny fanaovana fifidianana anatin'ny fitoniana ny ministera amin'ny alalan'ireo manam-pahefana eny fotony asaingy tsy maintsy hirosoana kosa ny fanendrena raha misy antony manokana tsy hafana miroso amin'izany tanjona ny voan'ny famarinana tsy misy teritery sy amboletra hoy izy zany hoe ny fifidianana tsy voatery hiazakazahana irotorotoana fatatsika mbola zavatra misy eny fotony eny fatatsika rehetrarehetra zany a ho any izay afaka mavita ampilaminana ampitonina zany fifidianana zany a taoko tsy mametraka olana amin'izany ministeran'ny atany sy ny fitsinjaram-pahefana amin'ny alalan'ireo solon-tena-mpanjakana ny fotony a raha hita fa afaka manomana fifidianana manao fifidianana anatin'ny fitoniana tsisy teritery tsisy fifandroritana tsy mametraka olana amin'izany ministeran'ny atany raha ohatra kosa ka hita fa tsy mbola afaka amiroso amin'izay tsika dia mbola mety misy fotoana mety mbola tsy maintsy rosoana ny fanendrena satria ndraindray koa mety efa misy sefokotany efa tsy otsony no ny antony maro samihafa fahafatesana aretina ny tsy fahavononana n'olona asa tsony dia voatery miroso amin'ny mety fanendrena reo lehibe an'ny fokotany izay fa na ahoana na fanendrenana fifidianana dia ny zava-dehibe dia hoe filaminana ary mba ny taoko hoe ny rariny sy nitsony no mivoaka eo fa tsy sanatria akory hoe misy amboletra amin'ny fametrahana ny zany lehiben'ny fokotany zany niteraka resabe ny mahakasika ity raharaha ity tato anatin'ny ora maromaro lasa izao misy ireo milaza fa natao PDS Serge Vital misy kosa nefa ireo mandiso izany ary ny laza fa notendrenao filopiara amin'ny tantana Vonjimaiky ny komina ambony vohitra Toliara ny tenany tapaka ireo nametraka azy tao Toliara moa fa mbola manao ny asany ireo ben'ny tanàna lefitra teo aloha iantona ny fitohizany raharam-panjakana amin'izao fotoana izao izany amin'iny fa raha anatiny tsy tokony hitsabany androm-panjakana ivelany ny fanapahan-kevitra raisy ny repokambana ao anatin'ny fitsarana avo momba ny lalam-pandrenana na ny HCC mba isian'ny fitohizan'ny fitantanana eto amin'ny firenena dia tsy tokony andrava androm-panjakana aloha ny fanavaozana ny repoblika hoy ny faneho-kevitry ny mpanao politika fanadadiny Narcisse Karazafy sary sindratsariny Mathieu Princy tsy lahara-pahamehana hoy ny mpanao politika Ramasy Adolphe ny fandrafana ny androm-panjakana amin'izao fotoana izao satria ilaina ny fitohizan'ny fitantanana firenena mandala ny demokrasia Madagasikara ka ny fanajana ny lalàna ny fototra ny fiasan'ny androm-panjakana rehetra indrindra fa ny fitsarana avo momba ny lalam-pandrenana rehefa mahatratra ny fetrisa ireo mpikambana ao anatin'ity androm-panjakana ity dia ara-dalàna ny fanatanterahana ny fifidianana izay ho filovavao eo anivon'ny HCC raha anatiny ny fanapahan-kevitra rehetra raisiny HCC ka tsy tokony hidirany tsindry na fanelingelenana avy aty ivelany ho hiatran'ny ny fanehoan-kevitra ya nanana olana nge ny HCC efa ela ngio nanana olana fifidianana rehetra zenatria atsika teto zany dia misy zay nanana olana io a mandray fanapahan-kevitra izy zay iveriny fa mampandeha ny firenena izy kio moa no miandriny io lalam-pandroenana io a dia anjaran'izay everiko fa tsy tokony isy olana aloha zay zavatra zay zany a ny olana natriatsika ngedabe tamin'ny HCC ange dia hoe ny tsy fankatoavany amin'ny resaka fifidianana foana zavatra nisy olana teto hatramin'izay mila verina ny fitantanana ny anteny meran-doholona ho ihany ity mpanao politika ity satria tsy afaka hanatanteraka ny fifidianana loholona isika atao anatin'ny roa taona ho avy rehefa vita ny fepito-piasan'ny filohan'ny fanavaozana ary rehefa voafaritra ny fekevitra ao arin'ny fokanandoha vao tokony hirosona ny fifidianana rehetra ka mandra-piandran'izany dia tsy tokony handrava androm-panjakana ny fiadidiana ny fanavaozana ny repoblika ahoana ny fipetrany io zany a nisa moa zany efa voafaritry ny lalam-pandrenana zany zay nahitsika tamin'ny farany teo a dia amverina miasy ireo ary zay niteny reny ny filoha teo aloha no tokony hosoloana zay aloha fahefan'ny filohan'ny repoblika zany zay a filoha-mpanjakana tokony hanatanteraka an'izay ary rehefa fandamindram-panjakana sy fanohizana ka tsy tokony hagaga tsy hidiran'ny mpanao politika zany hoe soloy setena soloy setena isan-karazany fa fanohizana
raha tsy aivina ny talatariva teo no nandeny feo fa tokony ana tanteraka fifidianana izay isolon'ny filohan'ny HSC ankehitriny ireo mpikambana eo anivon'ity androm-panjakana ity tsy tratra nefa ny fehitrisa ny talata satria mpikambana 5 ihany no nandany ny fanoloana ny filohan'ny HSC nokasaina ho averina homaly alarobia izany fifidianan'izany kanefa nahazo toromarika ireo mpiasa fa tsy miasa raha ny loharany baovao raha ny fitsipika anatin'ny HSC dia mpikambana 9 amin'ireo 5 no ahazahoana mandray fanapahan-kevitra andrasana araka izany ny mety ho toy ny lalaka izorany ireto androm-panjakana roa samy manana ny lanjany eto amin'ny firenena ireto. Tontolon'ny politika kosa indray manodidina ny ronjato ny antoko politika misy eto Madagasikara amin'izao fotoana izao. Azo isaina amin'ny ratsan-tanana nefa ireo mandray anjara mavitrika tamin'ny fifidianana ny fanesy teto amin'ny firenena. Ilaina arak'izany ny fametrahana sata mazava sy lalàna mifeny antoko politika ahafahana manadio ny sehatra politika fa indrindra ialana amin'ny famadibadiana palitao ho an'ny mpanao politika. Fihetsika izay isany tsy mampandroso ny firenena hoy ny faneho-kevitra samihafa. Fanadihadiany Narcisse Karazafy Sarsindratsarin'ny Mathieu Prince atrany. Mba tsy hiverenan'ny krizy politika eto amin'ny firenena dia ilaina ny fametrahana politika mazava sy entitra. Anisan'ny dingana lehibe amin'izany ny fametrahana sata mazava ho an'ny antoko politika ka ireo antoko mahafeno fepetra ihany no mahazo manao politika hoy Ramasy Adolphe. Tokony ho terena indray anjara amin'ny fifidianana ny antoko politika ary anana fototra ara-dalàna manomboka any amin'ny commune mandalo amin'ny distrika ka hatramin'ny faritra hoy hatrany ity mpanao politika ity. Tsy tokony antehitra amin'ny vola miopapana na fampiasam-bola tafahoatra ihany koa ny antoko politika fa hifototra amin'ny vinam-piarahamonina mazava sy azo tanterahina. Tsy zaka mpanao politika eto mantsy zany hoe fanovana izay heverina fa mety ahatsara ny fanovana politika. Ny tamin'ny 2008 rehefa tery ny filohan'ny repoblika teo aloha ny filohan'ny antoko ty mba tamin'izany fotoana izany Marc Ravalomanana niantso ny mpanao politika rehetrarehetra izy nasaina ndinika tamin'izany fotoana izany anao ny satan'ny antoko politika. Ihany koa zany ny fandraisana anjara amin'ny fifidianana amin'izay ambaratonga misy ka rehetrarehetra izay tsy mandray anjara amin'ny fifidianana dia tokony foanana aloha ao anatin'izay. Ilaina ny fametrahana fepetra entitra nadiovana ny tontolo politika manoloana ireo antoko politika anjatony maro eto amin'ny firenena ho ihany ny fanehoan-kevitra hisorohana ny fivadibadiana palitao. Ilaina ny fametrahana ny andininy manokana ao anatin'ny lalàna toy ny andininy fa 1/100 ary izay manery ny antoko politika sy ny mpanao politika anana vinam-piarahamonina sy sata mazava fa tsy hitady sesa fotsiny politika matotra sy maharitra eto amin'ny firenena no ilaina hoy hatrany ny fanamafisana. Ao anatin'ilay code électoral andresahako hatramin'izay io fanadiovana tokotany io rehefa nresaka hoe 101 article ny code électoral ao anatin'izay dolodolo ny voaresaka zany hoe ny famatsim-bola avy any velana famatsim-bola azo avy amin'ny tsy marina anaovana politika tsy ara-dalàna eto indrindrandrindra anaovantsika fifidianana ahitsy zay ary zay ny mahatsara n'izao fitondrana zao hoe aleo aloha entina fitondrana heverina fa miaramila militario civil ny firenena amin'izao fotoana izao dia tsika mpanao politika kosa mezaka manadio sy manatsara ny antokontsika. Olana lehibe amin'ny fivadibadiana palitao ny fisian'ireo antoko na mpanao politika sokajiana omaly eo tena sy ny tsy fananana antoko politika vinam-piarahamonina mafiorina ho kosa ny mpanao politika Rarinaivo Andry Anatoandro. Toy ny olona miovaova satria ohatra ny indépendant zao tsy manana antoko politika izy dia arakarak'izay fandehany eo dia miova izy dia arakaraky ny antoko tso proof reny tamin'ny teo ny fitondra Rajoelina dia majoritaire izy fa tsy Rajoelina dia lasa ny opposition dia majoritaire dia afan'ny opposition ny président l'assemblée hitanao eo zany dia fa satria PDP ny olona tsy manatoko ary amin'ireo manatoko ireo ary anontany io izy amin'ireo mpanao politika ireo manavina mana projet de société modèle de société sao amin'ny rasa-tana efatra zay manao. Tsy fandovana ny politika ilaina ny fandraisana raikitra ny tsiraray ho kosa ny solombavam-bahoaka Fidèle Razarapiera manana mpitarika azy ohatra ny antoko tiako Madagasikara fa manome vahana ireo mpikatroka ao aminy ihany koa ny antoko. Ina moa no faiblesse-ny antoko ao anatin'ny firenena malagasy. Ny faiblesse-ny antoko eto Madagasikara dia hoe rehefa tsy eo tsony ny mpanangana azy dia mikorosofahana le antoko
androany mbola misy ny arema miteny aminao aralahy mbola misy ny arema androany tokongeza teto Madagasikara nge taloha de ny arema de ny akoatran'ny arema de ny monimaka mivimbio ny MFM MFT tamin'izany fotoan'izany ny AKFM KDRSM misy tamin'izany fotoan'izany ny vonjy ray tsy mivaky hatramin'ny taona 2024 manana olom-boafidy hatrany dimy hoy hatrany fanamafisana mampiavaka ny antoko tiako Madagasikara satria tsy tao anaty fanjakana ny tim ena ambe folo fito ambe folo taona ngarangadininy ary ny joro teo amin'ny sehatra politika foana tsy niendanja ny base tiako Madagasikara hatramin'ny tsanganany ka mandraka ankehitriny nanana député nanana sénateur nanana maire nanana zany angeny tim teo aloha teo nanana ministre ina etsetra fa fandimby zahay ireto isandreo relève ny tim atreto manodidina ny 200 ireo antoko politika voasoratra anarana eny amin'ny ministerany adi-tany ao anatin'izany ireo antoko sokajiana falehibe ireo elana itezana ireo antoko politika zandriny taty aoriana tsy mazava nefa atreto ny fototra hijoroan'ny akamaroany ireo antoko ireo satria maro amin'izy ireo no tsy mandray anjara tamin'ny fifidianana tsy manana soloteny eny amin'ireo ambaratonga andrafitra eny amin'ny anteniera aka ilaina ny fanadiovana ny tokotany vaovao avy amin'ny banky iraisam-pirenena banky foibeny Madagasikara tsy nisy ny famoahana vola tsy ara-dalàna tao anatin'ny savorovoro sy ny toedra rano izy teto amin'ny firenena tatoato hoy ny governoran'ny banky foibeny Madagasikara nolavin'ireo vaovao miparitaka milaza fa nisy volana voaka antsokosoko teo anivon'ity banky ity araka ny fanazavany voafehy amin'ny lalàna sy ny fepetra entitra ny famoahana vola eto Madagasikara tsy azo atao arak'izany izay itiavana azy ny famandalo dingana ara-teknika sy ara-dalàna mazava tsara ary eo ambany ny fanaraha-maso ny rafitra maro mitetina 3 faingo 9 miliara dolara amerikana amin'izao fotoan'izao ny tahirim-bola ny banky foibeny Madagasikara profo izany fa voatazona tsara ny toe-bolan'ny firenena ary tsy nisy fikorontanana lehibe teo amin'ny fitantanana azy hoy hatrany ny fanamafisana mikasika ny lafin'ny fiarovana nambara fa ny USI eo anivon'ny polisim-pirenena no iantoka ny fiambenana sy ny fanaraha-maso ny fivezivezen'ireo fiarabe mpitatitra vola fa tsy ny G6 intsondry no manao izany andraikitra izany hoy ihany ny governoran'ny banky foibe araka ny fanazavan'ny force de défense et de sécurité na ny FDS tafiditra ao anatin'ny fandimbiasana andraikitra eo amin'ireo rafitra miaro ny filaminam-bahoaka ity fanapahan-kevitra ity ary natao anatsarana ny fandaminana sy ny fahombiazan'ny asa fiarovana izany vaovao mahakasika ny toe-karena sy ny varotra kosa natomboka tamin'ny fomba ofisialy tamin'ny herinandro ity ny fananganana ny antenimeran'ny varotra sy ny indostria eo amin'ny Madagasikara sy Maurice izay anana foibe any Eben izay toerana ara-barotra moderna ao amin'ny nosy rahavavy Maurice ary mikendry ny ho ivotoerana stratézika ampifandray sy anohana ireo mpandraraha maorisiana sy malagasy nandritra ny fianona tao Port-Louis nanolotra ny drafitra sy ny lalana araina amin'ny ty rafitra vaovao ity ny ministry ny raharaham-bahiny maorisiana sy ny filohan'ny CCIMM Rojo Claudino Andrianasolo anisan'ny lara-pamenana petraka ny fananganana iraka ara-barotra ny fametrahana sampana fanoanana isaky ny lalam-piarina ary ny fampivoarana ny fiaraha-miasa ara-panjakana miaraka amin'ireo manampahefana isam-paritra notsindrin'ny ministra maorisiana fa tena zava-dehibe ity rafitra ity amin'ny fanamafisana ny fiaraha-miasa ho an'ny rotonta izay tondra fitombona maharitra indrindra eo amin'ny sehatra ara-pambolena sy fanodinana sakafo ny angovo ary ny fizahan-tany ambara ao anatin'ireo herinandro avy ireo ny etsika iombonana ho tanteraina izay mikendry ny andrindrana foara sy fampiratina ara-piarina ny fandaranasa fanofanana ary ny sehatra famatsimbolana natokana ho an'ireo tetikasa misy ao amin'ny firenena rotonda araka ny fanazavan'ireo tompona andraikitra ao amin'ny CCIMM dia ofehezina sy osoniavina hatrany ampiandohana ho an'ny 3 volana voalohany manaraka ireo fifanarahana fototra izay voalohany ho an'ny ty fifanarahana sy ny tetikasa ity
Mahakasika indrindra izay tontolon'ny asa eto Madagasikara izay isan'ireo lahara-pahamehana ao anatin'izao fitondrana fanavaozana eto amin'ny firenena izao. Ny fahamalina ireo filana fototra maika amin'ny vahoaka sy ireo vondron'olona eny ifotony raha ny fanazavana ho fanatsarana ny tolotra ara-pahasalamana sy ho tombotsoa mivantana ho an'ny mpiasa sy ny fianakaviana dia nanolotra fitaovana ara-pahasalamana vaovao ho an'ny sehatra tsy miankina ny ministeran'ny asa sy ny fampananana asa ary ny asa panjakana. Tato-baovao ny Narcisse Karazafy sary sindatsarony Mathieu Princy. Tafiditra ao anatin'ny ezaka ataon'ny fanjakana foibe ny fanohanana ny rafitra miandraikitra ny fahasalamana eny amin'ny toeram-piasana indrindra eo amin'ny lafin'ny fisorohana sy ny fanaramaso ara-pitsaboana kendrena amin'izany ny anatsarana hatrany ny kalitaon'ny tolotra ara-pahasalamana amomeny ireo rafitra mpikarakara ny mpiasa zava-dehibe ny fananana fitaovana manaraka ny fenitra azahoana mamantatra mialoha ireo aretina manamora ny fitsaboana ary ahafahana mamantatra ny tolotra ara-pahasalamana ireo fitaovana vaovao ireo hoy ny ministry ny asa ny fampananana asa ary ny asa panjakana. Ny mazava-dehibe an'ity androandroany ity dia ny fitokanana fitaovana vaovao momba ny ophtalmologie izany hoe fitsaboana maso, ny fitiliana ny areti-maso dia fitaovana ihany koa échographie vaovao ahafahana mitily ny ao anatin'ny olona rehetra ao ny kibo sy ny sisa. Ny mazava-dehibe an'izay dia fantatra fa ny fiahinan'ny mpiasa sy ny fahasalaman'izy ireo sy ny fahasalaman'ny fianakavian'izy ireo ihany koa. Hita fa tena zava-dehibe ny fisian'ny izay fitaovana vaovao izay ahafahana manatsara ny fijerina, ny akaikina, ny lavitra ary hanatsarana ihany koa ny productivité an'ny mpiasa ny anivon'ny orinasa. No tanterahana tany Mahajanga ny lanonana ofisialy fandraisana fitaovana ara-pahasalamana vaovao ahitana fitaovana fitsaboana maso ny fanaovana échographie natokana namafisana ny fikarakarana ara-pahasalamana ho an'ireo mpiasa eny anivon'ny sehatra tsy miankina. Fa isan'ny fanamboavana napetraka ireo solotena ny syndicat-ny mpiasa eo anivon'ny filakevim-pitantanana ny KNAPS ankehitriny. Ny anohy ny fanovana no takina teny Ankanja ao amin'ny orinasa KNAPS. Tsy hita ary tsy hay hatramin'izao ny tatitra nataon'ny solotena ny mpiasa tao amin'ity orinasa ity kanefa maro ny izy tokony hositrahan'ny mpiasa ao anatin'izany raha ny faneho-kevitra. Ankoatra ny fanovana rafitra lahara-pahamehana ho azy ireo ny fanovana ny code de prévoyance sociale izay efa lany andro raha ny fanazavana. Fanadadiny ny Andro Miaratina sary sindatsariny Tahiriny aina. Lany andro rehefa tsy mifanaraka amin'ny vanim-potoana ny iainana ankehitriny intsony ny code de prévoyance sociale ka ilana fanitsina sy mila hiadi-kevitra ho ny sekretera général ny randrana syndikaly androany ankoatra ny fanovana rafitra eo anivon'ny KNAPS. Tsy mijanona eo raka izany fa itoy eo anivon'ny ity orinasa ity ny fitakiana fanovana izay notoloman'ny rehetra teny Ankanja izay nandraisan'ireo syndicat ny mpiasa anjara ihany koa. Fa tsy efa iny efa lany daty iny foana ahoana ny code de prévoyance sociale io reo fotsika akoda ny kitihana ny resaka rafitra reo ngeza be ao anaty satria telo taona le mandato enina amby roapolo sy roa arivo fito amby roapolo valo amby roapolo sy roa arivo vita zavatra be misy fanovana be eto zana kosa amizao fanovana toizatsika aty amin'ny KNAPS ny fanovana zay hoentin'ny fanjakana. Nandray ny toerana mampikambana eo anivon'ny filakevim-pitantanan'ny KNAPS azy ny solotena avy amin'ny syndicat-ny mpiasa isan'ireo i Barson Rakotomanga. No mafisiny fa tsy misy idiran'ny fanjakana ny fanendrera ny solotena ny mpiasa eo anivon'ny filakevim-pitantanana faraka ny lalàna syndikaly. Eto Madagasikara amizao tsika efatra ny manana azy io dia fahaefatra ny esvesarandrana syndikaly dia zay no mahatonga ny esvesarandrana nanolotra anarana ho ako anatin'ity filakevim-pitantanana ity valo isan'ny mpikambana solotena mpiasa ato dia rosaky ny syndicat satria efatra ny syndicat dia zay no hoe aty amin'ny fanendrena ny tony tsisy idirany hoe ny fampirambony tsy izany fa ny syndicat zay le fahafahana rahatseny fahalalana rahatseny. Fanabogoavana raka izany no napetraka izy ireo amin'izao indrindra ny mahakasika ny fanaovana tatitra momba ny zava-misy izay tsy nisy hatramin'izay. Hatramin'izay eritreretin'ny olona hoe lany sarona atao misy eny ty KNAPS ty tsy fantatra zany inona tsika ty ivelany zany mpiasa ty ivelany tsy mahinona marina le ao misy tena ny mpiasa valo ato hatramin'izay fa mbola miteny foana ny mpiasa hoe ohatrany inona marina ny zava-misy ao tonga zany zao hoan'ny zahay eto anivo ny solotena ny mpiasa ho an'ny randrana syndikaly dia mazava ny hoe
misokafany ty zany ho hitatsika eo daholo hoe inona ny zava-misy ao a dia ny zavatra anankiray fiovana fanovana ao atao koa dia hoe le fanaovana tapoka izay tsy mba nisy mihitsiny a hatrano izay tsy mba nisy olo tena mipiasa zany mba nitatotra nakaty mipiasa na amin'ny fomba ahoana na amin'ny fomba ahoana mikasitra ny inona mazava-misy a atao anatin'ny tikinafo ity nefa fantatsika tsara fa vola ny piasa madinidiny atao anatin'ny ity a vola tsisy vola mpanjakana aloha raha tsy mandeha ny kobanga ma hoe misy fanampiana fa amin'izao aloha vola ny aritra telo taona ny fimpitoam-piasana ireo mpikambana eo anivon'ny filakevim-pitantanany knap sarany fanamafisany no tanterahin'androany kosa ny fivoriana voalohany sy ny fampahafantarana amin'ny maro ny solotena ny sandika ny mpiasa andrea izany toerana izany vao makasika ny fananantany kosa indray ny fanabeazana sy ny fitsinjarana aradrariny tany no anisan'ireo fototra lehibe na tonga ny fahombiazan'ny Korea Atsimo hoy ny masoivoan'ny Korea nandritra ny fionany izay nifanaovany tamin'ny ministry ny fanajarinany tany ny général de division Lilson René de Roland no tsahiviny fatahorin'ny ady lehibe faharoa dia nozaraina maimaim-poana tamin'ny vahoaka ny tany ka nandray anjara lehibe tamin'ny fampandrosoana ny firenena izany nambaran'ny ministry ny fanajarinany tany fa manoana tanteraka io fomba fijery io ny fitondram-panjakana malagasy no tsipian'ireo laharam-pameana amin'ny politika ampitantanana ny tany dia ny fampianana ny vidin'ny tany ny fanamorana ny dingana ara-pitantanana ary ny fametrahana ny mangarahara tranainy sy marefa nefa ny boky firaketana ny fananantany eto Madagasikara satria efa ho 30 taona mahery ka maro amin'ireo tahirin-kevitra no very na simba noho ny antsoina hoe boky rovotra izany toe zavatra izany hoy ny ministry ny fanajarinany tany no miteraka ady sy fifandirana eo amin'ny samy olom-pirenena ary eo amin'ireo mpampiasa vola vahiny sy ny mponina eny ifotony ho famahana ireo olana ireo nanamarika ny masoivoan'ny Korea Atsimo fa anoana ara-teknika sy ara-bolan'ny Madagasikara i Korea Atsimo amin'ny alalan'ny fanavaozana nomerika ny sampandrarahany fananantany kendrena amin'izany ny arovana ny fifampirarahana momba ny tany ny anamorana ny fampiasam-bola ary antohana ny fandrosoana voalanjalanja manerana ny faritra rehetra eto amin'ny Madagasikara. Tontolon'ny fahasalamana kosa indray tsy mbola nisy ainana foy vokatry ny valanaretina mpox na izany aza nefa ilaina atrandry ny mampiatra ireo fepetra sakana rehetra isoroana ny fiparitana raha ny fanazavany tadipo ny Narcisse Karazafy sarysindratsariny Mathieu Prince. Misy araka amin'ny 20 ireo trangana mpox ahina voarakitra omaly atreto tafakatra ahina sy efajato ireo tranga ahina ka ny 13 no voamarina raha nitatitra nataon'ny profesora Mamrandry tsy mbola nisy ny ainana foy atreto raha ny fanazavana no mafisy ny profesora Mamrandry fa tena misy ny valanaretina mpox fa tsy foronina ka ilaina ny fandraisana ndraikitra aingana sy ny fitandremana avy amin'ny rehetra 15 no efa sitrana hatramin'izao maharitra iray volana eo vao tena sitrana tanteraka ny marary iray raha ny fanazavana hitantsika amin'ny sary zao fa dia mety horakitra amin'ny vatana ary mety maharitra hatramin'ny ray volana vao sitrana zany le olona dia akoatr'izay ny gène isan-karazany etony zao bouton isan-karazany zao dia mety anaparitaka ao amin'ny manodidina dia lesa sahirana indray zany le olona miara-mipetraka satria mandritra ny herinandro vitsivitsy dia tsy afaka ny voaka dia azadino fa raha voan'io ianao rehefa sitrana asa dia mety misy 12 herinandro tsy afaka manao firaisana satria mety mamindra amin'olona ianao dia izay zany anatenana antsika hoe aza mavanina tompoko le aretina manentana ny vahoaka ny tompona ndraikitra araka izany mba tsy hanao tsinotsinona ny mpox anaraka ny fepetra ara-pahasalamana ary anatona tompo-pahasalamana raha misy soritra aretina mampiaya ho fiarovana ny tena sy ny hafa. Vao makasika ny kolotsana kosa indray ankalazaina amin'ny 7 hatramin'ny 20 ny volana marsa ho avy izao ny tomba-baovao nentin-drazana alamady be amin'ity taona 2024 ity ho marina amin'ireo ny fomba fanao hatramin'izay izany hoe ireo mpitakasina sy ny mpandalany fomban-drazana mipetraka olana nefa ankehitriny ny momba ny daty fankalazana izany izay mifanandrify amin'ny tomba-baovao napetraka ny fitondram-panjakana ny 7 marsa izay tsy ny aloavana fampiresahana akory mifanipaka tanteraka ireo fankalazana ireo raha ny fanazavana ny antsipriana izay
tomba vao nentindrazana malagasy ny alamady be tsy raikitra amin'ny volana iray ny fankalazana fa mitety volana 12 raha mitaina amin'ny tetiandro grégoriana izay fanamariana eto kibony mezina ny fiandohan'ny taona izay manaraka ny fandroana isalava ny 7 hatramin'ny 1 martsa izao ny fankalazana amin'ity taona ity raha nambaran'ireo mpandalany alamady be iavaka ny fankalazana izay verina fa sady familomana ihany koa ity fombandrazana ity izay fa mihevery ankehitriny tsy mivona amin'ireo endrika fankalazana mandritra ireo 3 andro ireo fa toy ny isan-taona isy ny fomba tanterana toy ny arendriny ny fidiovana ny afo tsy maty eo ihany koa ny fitokanana ny lapa amin'ny fomba ara-drazana sy fitokanana ny lapa ara-panjakana ny 1 martsa ao zany fankalazana ofisialy anasana ny be somaro na iza amin'ny malagasy ny taom-baovao alamady be andray vahiny martsika ao isy ny fomba maro iseho isy ny vonombo sy ny karazany fa ao any koa ny tokanana ara-panjakana ny lapan-dadabe Andretsianka zay fa andalam-pandroenana zao raha toka ny 7 martsa ny fitokanana araka ny fomban-drazana dia zany rehetrarehetra zany ny antsonanareo ary anasana amin'ny malagasy ray manontolo satria izany no taom-baovao nataon'ny razantsika izany no taom-baovao mila velomitsika satria taom-baovao efa somary variana indrindrarindra ny tanora indrindraindrindra dia efa verivery dia adidinay aditsika menakafo mamerina ny tanora hoe isika efa nana taom-baovao natry ny 5 sy efa jato ny fandimby sy teto dia anatanteraka zany tsika amin'ity taona ity dia miantso antsika rehetrarehetra mba hifanotrina amin'ny fotoana io samy hafa ary mifanipaka tanteraka ny fankalazana ny taom-baovao nentindrazana alamady be sy ireo taom-baovao ankalazana rehefa volana martsa ao ny fanazavana mifanindry amin'ny daty iray anefa ny fankalazana amin'ity araka ny fanapa-kevitry ny fanjakana nametraka ny daty ny 7 martsa ho andro tsy fiasana ankalazana ny taom-baovao malagasy fanapa-kevitra izay tsy nialoavana fifampiresahana akory ho izy ireo sakamanao sy avozo mihitsy ny alamady be taom-baovao nentindrazana sy le taom-baovao anankiroa martsa aprily sy lohataona tena samy hafa zany hoe raha ny fomba fijiry zany mahitsy dia ny alamady be no taom-baovao malagasy fa ny ambin'izay kiforoporona nametraka n'le 7 martsa tsy sana ny fanjakana io le resahana hoe isorana izy nameazay fa ny fampiresahana nandritrin'ireny dinika teny amin'ny avory sy ny karazany testero ireny dia hoe mbola isy fifampiresahana anolorana mazava hoe inona le daty maromaro tsy iraisana taoko tsy mbola nisy ny fampiresahana voaka le izy dia eo zany manjavozavo inona ny fotokevitra na mo amin'ny fanjakana io fa mila mazava le izy le alamady be hoe mila fantarinay hoe ay mba nanaraka nentindrazana ve ny fanjakana le martsa aprily ve mba mila fantarinay koa ay ve nitsopahana ny nentindrazana fa ny zava-misy aloha sambotsy zany rehetrarehetra fa mifanindry le daty tamin'ny rotona mifanindry amin'ity mifanindry tsy aintsony raha nininana mpifanindrina fa ny tamin'ny rotona aloha mazava ho azy dia eo zany le olana dia mila zavain'ny fanjakana zay satria afaka rotona ny alamady be tsy hijanona marta ntsony ho any amin'ny faraparany volana février indray zay dia ahoana mbola nindry indray anay andray hoe faninina tsindrina indray ny alamady be sarotiny amin'ny fomban-drazana ny mpandala fomban-drazana ho ny fanamafisana kanefa lasa maivanina zany amin'izao amin'ny famoronana taom-baovao hafa fa ny zava-misy dia efa nanana taom-baovao isika malagasy efa nisy ny taom-baovao nentindrazana teto nandritra ny 5 sy 7 alamaty zay zavatra zay zany no inina fafana raha ohatra ka manangana taom-baovao hafa isika zay fomba zay ihany koa dia anisan'ny fomban-drazana eto ny fitany ny any amin'ny faritra sarotiny amin'ny fomban-drazana dia maninona isika eto ny fitany no tsy sarotiny amin'ny atsika zay fototra zay no antony mahasarotiny any am-pandala fomban-drazana iresaka taom-baovao fanjakana eto ny fitany efa misy fomban-drazana atao hoe alamady be taom-baovao malagasy maninona tsy ilay alamady be no atao taom-baovao malagasy fa amorona na hitady zavatra hafa indray atao taom-baovao raha ohatra indray tsy taom-baovao le resahana fa zavatra hafa tsy mampaninona afaka mitady fety anankiray tsika iraisana afaka manao lanonana anankiray tsika iraisana
fa tsy asiana tombovoa ny anarany ohatra zao atao ohatra hoe ndao anao asaramanitra zany ankalazaina ny fenomanana ny volana novambra afaka manaotsika hoe ndao atao fararano ankalazaina ny fenomanana ny volana me fa le izy misy resaka tombovoa mihitsy ny mahasarotany ny mpitana fomban-drazana satria efa misy ny fomban-drazana nentina nankalazana ny tombovao teto Madagasikara. Misokatra ho an'ny rehetra ny fankalazana ny alamahady be izay ataony 7 roapolo ary 1 martsa izao eny Ambonga lampany Dadabe Andriatsiangy. Lafim-baovao afa tanteraka kosa indray atomboka ny opération d'enrôlement na ny fisoratana anarana biometrika ho an'ny olom-pirenena malagasy rehetra izay antsoina hoe izao tokana. Tanjona mandritra izany ny anome ho an'ny tsirairay laharana tokana famantarana na ny numéro d'identifiant unique raha ny fanazavana. Any Atsimon-drano no anomboana izany ny farany volana janoary izao raha ny fanazavana. Olona manodidina ny 2 tapitrisa no kendrena amin'izany hatramin'ny volana jona izao raha ny fampafantarana nandritra ny atikasa izay tanteraina nandritra ny 2 andro atetsy anosiny Antsipriana izay. Tapaka nandritra ny filan-kevitry ny ministra ny 8 janoary lasa teo fa tomboka ny opération d'enrôlement na fisoratana anarana biometrika ho an'ny olom-pirenena feno 80 taona tetika antsoina hoe izao tokana. Tafiditra ao anatin'ny fanavaozana ny fitantanan-dra-panjakana anafangianana ny tolotra ho an'ny vahoaka sy sorohana ny osika izany raha ny fanazavana. Tanjona ny anome ny tsirairay ny laharana tokana famantarana na numéro d'identifiant unique. Amin'ny alalan'io fisoratana anarana biometrika io dia azo laharana tokana tsirairay avy ny olom-pirenena malagasy mihoatra ny 80 taona. Io lahara pamantarana manokana io dia numéro d'identification unique moa ny filaza azy amin'ny teny frantsay dia ahafahana manamora ny fanamarinana zany ataoko hoe fanamarinana ny mahatokana ny olom-pirenena tsirairay avy ary io zany ny ahafahana amin'ilay olom-pirenena tsirairay avy rehefa avy eo manamora ny ataoko hoe fanomezana ny service zany fanamorana ny service omena ny olom-pirenena tsirairay zany manerana n'ireo service mpanjakana na ireo service tsy miankina koa satria io no iangan'ny zavatra rehetrarehetra zany io laharana biometrika laharana manokana biometrika io ahafahany manao ny asa rehetrarehetra zany any amin'ny sehatra rehetrarehetra zay andehanany. Ahitana singa roa ny fanoratana, ny singa mahazatra anarana, daty naterana sy ny singa biometrika ahitana ny lavitondro, sary ny atimaso ary ny toetry ny endrika. Antony anatanterana zany ho an'ireo 80 taona mihoatra ho ny fanamafisana. Fatatsika tsara fa hoe ny karapanondrom-pirenena dia 80 taona miakatra no mahazo azy zany no metsika azy dia mba hanamorana aloha ny fanatanterahana an'ilay opération dia hoe alao aloha zay aloha ny tena niboantsika anazy fa rehefa avy eo io rehefa avy eo rehefa vitany io opération io dia ho lasa asa mitohy ho an'ny ministeran'ny atitany io dia amin'izay fotoan'izay zany no andraisana an'ireo ataontsika hoe feno 80 taona miakatra zany dia voaray foana ao anatin'le izy fa ny tena enjehana aloha zany dia satria tsika anaoka an'ilay karapanondro biometrika koa rehefa kelikely dia ireo aloha ny enjehana zany amin'ny voalohany nino zany ny singa moa zany singa biometrika koa dia fatatsika fa raha hoe tena mbola zaza ny voateraka dia mbola miovy mandra-pahalehibeany ny tanany lavitondro dia ny maso dia ny tarehy ka raha ohatra hoe mbola zaza mbola kely dia mbola miovy iny mandra-pahalehibeany dia zay no natonga an'ilay izy hoe 80 taona no mihoatra zany no raisina aloha ety am-panombohana.
raha ny fantatra ka sy natao eo nelanela ny volana aprily sy ny faran'ny volana jona ny dingana voalohany amin'ny fanatanterana ny tetikasa nametraka ny mpitondra fanjakana ny tanjona vonjimaiky isoratana anarana olo-pirenena roa tapitrisa raha ny fanazavany itotsy kelikely izany mandra-patongany amin'ny tanjona farany amin'ny fisoratana anarana biometrika olo-pirenena 20 hatramin'ny 13 tapitrisa anaovana andrana teknika voalohany amin'izany ny distrika na Tsimondrano manomboka amin'ny 17 janoary izao nisy moa ny atrikasa nandritra ny roa andro tanterahiny ireo lehibe ny distrika sy prefektora manerana ny nosy eto Antananarivo makasika izany fa mankalaza ny fa 20 am'zato taona ny orenany sy nanabeazany ny sekoly ambony protestante Paul Minol amin'izao fotoana izao fotoam-pivavahana no nanokafana ny fankalazana tamin'ny maraina teo azo tsapahin-tanana ny ezaka vita tamin'ny fitazana ara-panata ao anatin'izay fotoana lavabe izay hoy ny fanazavany tompona andraikitry ny sekoly rindra tsara ny mbola avatsara 20 am'zato taona nanabeazana sy nitaizana ny sekoly ambony protestante Paul Minol fitaizana ara-batana ara-tsaina ary ara-panahy no fototra ny orenany fanabeazana ho an'ny sekoly nandritra izay taona maro izay ho tsangamato amin'ny fankalazana ny jobily amin'izao fotoana ireo fotodrafitrasa vaovao toy ny laboratoire ho an'ny chimie sy ny fizika ary ny antrano vaovao ho an'ny informatika nanamafy ny mpitantana sy ny mpampianatra fa sarotra ny fampandrosoana ny asa fampianarana ao amin'ny sekoly na dia efa elan'ny joroana aza ny sekoly olana lehibe ny fidiram-bola ka tsy voantoka amin'ny alalan'ny saram-pampianarana miditra avy amin'ny ray aman-dreny ny fanatsarana ny fotodrafitrasa sy ny fampianarana voatery mitady lalam-bola afatrany ny sekoly sy ny fiangonana anohizana ny fanatsarana ny tontolo ny fampianarana raha ny fanazavana androany ihany koa no fankasitrahana fampianatra nandeha nisotro ronono ary indrindra ihany koa nandraisan-tanana ny ankizy afa-panadinana tamin'ny taona 2022 ary farany sady lehibe indrindra ihany koa ny fanokafana ny fankalazana fa 20 am'zato taona ny sekoly collège protestant Paul Minol ny voka-panadinana ny CEP sy ny BBC aloha zato isanjato ny baka no teo amin'ny 80% io tsy mamendra aloha no miteny fa raha ohatra ka ny fahefa mividy ny ray aman-dreny no entina mamelona ny sekoly amin'ny alalan'ny saram-pianarana dia tsy mijorotsony zao sekoly zao eo anatrehan'izany ny mpitantana ny sekoly sy ny fiangonana dia miezaka mitady lalam-bola ivelany ohatra amin'ny fanorehana fotodrafitrasa mampidy-bola manokana ivelan'ny saram-pianarana ohatra ny terrain synthétique foot asety dia andrafitra ihany koa fa misy ny mpiara-miombonantoka natateraka ny terrain synthétique foot à 11 miaraka amin'ny piste ny athlétisme ary ireo trano fidiovana sy ny trano fiakanjona ary amin'ny lafin'ny fampianarana dia hoaorina ny labo de langue labo averina ny labo misy fizika ary koa everina ny anorenana efitrano manokana ho an'ny informatique zany no viny ataon'ny komite ny jobily hoentina manao tsangam-bato izao tsingerin-taona fa 20 mandritra ny herintaona ny fankalazana ka ny 12 janoary 17 no amaranana izany miantona zanaky ny sekoly arak'izany izy ireo mba hifanohana amin'ny fanatanterahana ireo tsangambato ny jobily ho tombontsoan'ny taranaka sy ireo mpianatra beazina satria tsy ny fampianarana tsotra ihany no ataon'ny sekoly fa eo indrindra ihany koa ny ara-panahy raha ny fanazavana fa nanapa-kevitra ny manam-pahefana ao Guinée Bissau fa ho atao ny fahenina ny volana Desambra 2024 ity ny fifidianana filoham-pirenena sy ny fifidianana solom-bavambahoaka saingy maro ireo fanontaniana mipetraka momba ny fahalalana ho amin'ny dingana politika amin'izany mbola tsy milamina raha teo ny ao an-toerana satria maro ireo avy amin'ny mpanohitra no sestany sy mbola tavela any ampontsy tady bavao makasika izany roa volana taorian'ny fanonganam-panjakana nyseho ny 9 novambra 2024 tao Guinée Bissau dia nanao fanambarana ny fitondrana vonjimaiky fa ataony 9 desambra ho avy izao ny fifidianana filoham-pirenena sy solom-bavambahoaka navoaka tamin'ny didim-panjakana nosony amin'ny filohan'ny tetezamita ny general Woltan Tam ny 1 janoary 2024 izany fanapa-kevitra izany
raha ny vaovao vokatry ny tsindry nataon'ny CEDEAO no nametrahana ity tetiandro politika vaovao ity mitaky teteza mitafoy sy ny fandraisana anjara ny fikambana isamparitra ho famerenana aingana filaminana ara-politika ny vondrona CEDEAO vokatry ny krizy politika sy ny tsy fanarahana teo amin'ny androm-panjakana ary ny aya momba ny fitantanana ny fifidianana no nanosika ny fitondrana miaramila hiditra an-tsehatra na dia nolazain'ny mpanara-maso iraisam-pirenena ho mangarahara aza ny fisotro ny fifidianana tany an-toerana mifototra amin'ny sata politika teteza mita ny fandahara-pifidianana vaovao raha ny fanazavany nilaza fa efa eo ampanomanina ny fipetra rehetra ahafahana manatanteraka fifidianana azo antoka sy itokisana ireo manam-pahefanana kanefa tsy ahitana ny fandraisana anjara lehibe ny fitondrana teo aloha izany na dia voafaritra aza ny tety andro dia mbola marefo ny toetra raha-politika ao Guinée-Bissau maro amin'ireo mpanohitra no mbola lasa sesitany sy tazomina ponja ary miteraka ady-hevitra ny fanitsiana lalam-panoherana izay nanova ny rafitra parlemanta ho rafitra filoham-pirenena iverin'ireo mpandinika sasany fa mety misy tanjona politika sy fitazomana fahefana ao ambadika ity hetsika ity. Fatahorin'ny fifidianana filoham-pirenena izay natao tany Uganda ka nanambarana ny voka-pifidianana dia voatery miafina amin'izao fotoana izao ny kandida avy amin'ny fanoherana natao an-toerana. Itsakilany dia manomboka ny fepitaom-piasana vaovao fahafito ny filoha Yoweri Museveni ndao arahantsika ny Antsipriana izay. Taoriana nanambarana ny fandresen'ny filoha Ugandais Yoweri Museveni tamin'ny fifidianana filoham-pirenena farany teo dia nilaza i Bobi Wine kandida avy amin'ny fanoherana Uganda fa voatery miafina ny tenany no nitahotra ny ainy araka ny nambarany olon-tsotra no miaro sy manafina azy amin'izao fotoana izao. Tsy voasamba manko no tratra ny faneriterena sy tsindry toy izao i Bobi Wine taoriana ny fifidianana tamin'ny taona 2024 efa nogadraina ny tenany taoriana ny fanambarana ny voka-pifidianana. Ny safidy andositra sy afina kosa ny tenany amin'ity indray mitoraka ity mba tsy afara mitoe-javatra mitovy amin'izany indray. Araka ny voka-pifidianana ofisialy nahazo vato 2.7 isanjato ny filoha Museveni ka manomboka fepitaom-piasana fahafito eo amin'ny fitondrana ny tenany. Efa nitondra ny Uganda hatramin'ny taona 1927 Museveni ary isan'ny mpitondra naharitra indrindra teto Afrika. Na izany azy maro ireo mpanara-maso iraisam-pirenena no miaya amin'ny voka-pifidianana nilaza fa nisy ny tsy fanarahan-dalàna maro nandritra ny fisotro ny fifidianana. Etsy ankilany no laviny filoha Museveni tanteraka ireo tsikera ireo ho azy dia pampiroro fotsiny ny mpanohitra vondrona mikendry anakirotana sy ampikirosofahana ny firenena hatramin'izao tsy fantatra mazava izay misy an'ny Bobi Wine. Ny lavabato mamirapiratra sy ilay vehivavy misy tandroka no afakely hoentina aminao indray amin'ity alina ity. Lavabato lehibe ny Gloire Mikev ahitana efitra maromaro ao amin'ny faritra Oetomo any amin'ny nosy avaratra Nouvelle-Zélande no ahitana ity toerana fizahan-tany miavaka ity. Malaza maneran-tany no ny zava-manan'aina mamirapiratra tsona hoe Arachno campaluminosa karazana kankana mamirapiratra izay tsy hita raha tsy any Nouvelle-Zélande ihany. Tamin'ny taona 2024 dia voamarina fa ity lavabato ity no toerana mampiseho gloire mapepitsidika indrindra eran-tany. Tamin'ny taona 420 lehilahy mori iray tany Etinoro no nampiseho ny fidirana tamin'ny lavabato tamin'ireo mpanadiady Laurence Kusen sy Fred Massé. Na dia efa fantatry mori nandritra ny taonjato aza ny fisian'io lavabato io dia mbola tsy nisy proof fa niditra tao anatiny izy ireo. Tamin'ny taona 720 nanamboatra laka ny Etinoro sy Massé ka niditra tao amin'ny lavabato tamin'ny alalan'ny jiro labsi. Taona nahitana voalohany Glowworm Grotto toerana mamirapiratra toy ny lanitra fenkitana. Tsy nitsahan toby ireo mpizahatany rehefa tonga hatrany Otorohanga ny lalam-by tamin'ny taona 720 ary nanomboka nisy lalana makany Angatiki ny taona 720. Tamin'ny taona 720 nanokatra lavabato ho an'ny olona rehetra Etinoro sy mivadiny ity ary nitaridalana ireo mpitsidika izy ireo. Na izany aza nisy olana toy ny fandravana sy soratra tsy mendrika natao tao amin'ny lavabato ka nahatonga ny gouvernement haka ny fitantanana azy tamin'ny alalan'ny lalàna momba ny fiarovana ny toerana mendrika 3.7 sy lalàna momba ny asam-bahoaka 5.7. Nampidirana ny jiro mandeha amin'ny herinaratra tao amin'ny lavabato ny taona 1970 izay nanolona ny labsi sy ny jiro nentim-paharazana. Tamin'ny taona 770 natsanga ny gouvernement tany Oetomo Kiev sy hotel nanomezana trano fandraisam-bahiny ho an'ny mpizahatany. Ny fanimbiasan'ireo orinasa sy ny gouvernement tamin'ny fitantanana ity toerana ity mandra-pivarotana azy tamin'ny mpizahatany Holdings Limited tamin'ny taona 1970. Tamin'ny taona 1970 naverina tamin'ny tompony tany am-boalohany ny tany sy ny lavabato anisan'izany ny taranaka tany Etinoro sy Uti.
ireo taranaka ireo dia mandray ampahany amin'ny vola miditra avy amin'ny fizahantany ary mandray anjara amin'ny fitantanana sy ny fampandrosoana ny toerana araka ny Waitomodipof Settlement 770. Ankehitriny mbola mitazona ny laza no iray amin'ireo toerana fizahantany lehibe indrindra Nouvelle-Zélande ny lavapato Waitomo ka manintona mpizahatany anarivony isan-taona amin'ny akanton'ny hazavana mamirapiratra avy amin'ny zavamananaina kely ao anatiny. Madame Dimanche, fantatra ihany koa amin'ny anarana hoe Widow Sunday dia vehivavy frantsay nonina tao Paris tamin'ny fiandohan'ny taonjato faha 90. Vehivavy trotry Madame Dimanche, mpanasa lamba no asany ary niaina tao andrenivohitra Frantsa. Rehefa tonga tamin'ny fahaenina amby 70 taonany dia nisy zavatra hafahafanseho teo amin'ny andriny, tandroka hoditra na Cutanus Horn ary nanomboka ny tombotsikelikely izany. Karazana fivitosana mafy mitovitovy amin'ny tandroka vokatry ny fitombon'ny sela hoditra io teo amin'ny andriny io. Nandritra ny taona manaraka, tsy nijanona fa nitombo ilay tandroka, nitombo hatrany ka nahatratra 4.7 cm ka nahatonga ny Madame Dimanche ho resaka sy fahagagana tamin'ny mponina tao Paris. Maro ny olona tonga nijery azy satria tsy fahita firy ny tranga toy izany. Ny mpandidy frantsay, Dr Joseph Souberbey no nanao fandidiana hanesorana ilay tandroka. Nahomba ny fandidiana ary afaka tamin'ny zavatra nahagaga sy nahasosotra azy Madame Dimanche. Lasa iray amin'ireo tranga ara-pitsaboana malaza tamin'ny taonjato faha 90 ny momba ny Madame Dimanche ary matetika mbola tsy avy na amin'ny boky sy lahatsoratra momba ny Cutanus Horn sy ny tantara ara-pitsaboana mahavariana. Tapitra ny fampalalam-baovao tsika tompoko lasy sy tompoko vavy mankasitraka anao nanaraka izany hatramin'ny farany isaona hatrany ny teknisiana sy ireo namana mpanao gazety nafahatsika nanatontosa izao fampalalam-baovao izao mametraka ny soava tsara veloma tompoko.